Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza indray no mamaritra ny toetry ny androntsika manomboka rahampitso mankany amin'ny faran'ny herinandro. Araka izany dia saika hitoetra ny orana malefaka somary miatoato aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy. Ny faritra hafa kosa dia tombanana hihamaina amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana indray dia somary hisy fidinany kely aloha ny maripana ambony indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana, torak'izay ihany koa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka ny any amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, Sava ary ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Mety haka endrika tandrifin-drahona izay orana izay ho an'ny Mahanoro, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia azo orana tandrifin-drahona hatrany ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny any Mahanoro, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Hiverina andrahona miandalana, mety arahana orana tandrifin-drahona indrindra amin'ny takariva ny any amin'ny ilany andrefan'ny faritr'i Bongolava manodidina ny Miandrivazo ary ny manodidina ny Besalampy. Ny faritra hafa moa dia Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Mety hisy orana tandrifin-drahona hiserana ihany indraindray any Sambirano. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 14 hatramin'ny 29 degre izao ho an'ny faritra anatiny. Ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 22 hatramin'ny 32 degre, raha toa ka 21 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 35 degre maripana ambony indrindra any Betsiboka sy ny faritr'i Sofia. Vinan'ny toetry ny andro amin'ny zoma kosa indray ary dia ny varatraza hoy aho teo no hamaritra ny toetry ny andro. Vokatr'izay indrindra hahazo orana somary miatoato ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary ho sembanan-drahona kely aza ny vao maraina. Ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany dia tombanana hisava ihany izay rehefa misandratr'andro. Raha mahakasika ny maripana, tsy misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 13 hatramin'ny 28 degre ho an'ny faritra anatiny, 22 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 degre eo hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Amin'ny vinan'ny toetry ny andro, ny sabotsy ary no hamaranantsika sahady dia hitoetra hatrany aloha ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Amin'ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko fa mety hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro any amin'ny faritra atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy iny. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 13 hatramin'ny 28 degre ho an'ny afovoantany, 21 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga 35 na 36 degre maripana ambony indrindra any Betsiboka sy Sofia. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.